Ao va re, alefa, alefa, alefa. Ao va re, kerakely iny. Tsika moa tsy mandefa hira intsony fa de mila mitandritandrina amle amle droit d'auteur. Manaoka satria efa kely lazaiko anareo hoe ny alatsinainy ny aho no mba andro alahadiko ary ny alatsinainy iny aho mba maka repos nefany sarotra ihany ny tsy hiteny amin'ny zavatra mitranga any Diego. Amin'izao tamin'iny week-end iny izy amin'izao ora izao ka dia tsy maintsy hoy aho hoe alao mba tsy hanenenana dia mampita ny teny tokony ho tenenina. Any hoe tsy dia ho lava loatra tsika androany. Bonjour cousine. Bonjour nareo any Ambohipo any a. Madame Nomena, alefa président. Ndao, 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 manaja zoky be. Besle. Ndao. Beka. Manaova partage be dia be, manaova partage be dia be ô. Apetrao ny j'aime de asio ny je t'aime de ny aime koa. Bon, eny ary an, hanomboka tsika, potratrika re tompoko. Faly miarahaba antsika rehetra amin'izao ora izao. Ah, hanomboka tsika na dia ohatra ary hoe tsy maromaro fa tsy mampaninona ihany koa zany. Manjohy antsika eo ny sasany ah, eny am-pandehanana eny. Hiresaka tsika momba ny Diego satria dia tena famonoana olona, rotaka sy ny karazany ny any amin'iny faritra avaratra iny amintsika miteny izao. Tsy lezan'ny politika ary tsy lozany ihany koa ny tombotsoa manokana ny ao anatin'izany zavatra izany. Voatonona matetitetika ny chef zap. Ary tady hametraka fahefana tsy roa aman-tany. Tiako marihana etoana satria mora loatra le manendrikendrika olona amin'ny fanaovana ny zavatra tahaka an'io. Na dia olona tsy tafiditra, tsisy ifandraisany amin'le afera mihitsy ary na le hoe adiady isan-karazany dia ezahana ampidirina satria hoe havan'ny zatsy na havan'ny zaroa. Mametraka aho eto fa nenoko ny atsimo, nenoko ny avaratra, nenoko ny andrefana. Nihainoako ny retraretra tao anatiny tao, tsy misy idiran'ny fianakaviana Manorohanta izay anabavin'ny ny faute-ny, raha izay no atao hoe faute dia izy maha anabaviny Andriamatoa Ntsay Christian anazy angaha, izay no eritreretin'ny sasany ka dia hoe incriminer-ny izy ao anatin'ilay revy. No ao anatin'le resaka. Nefa raha miditra lalindalina kely ianareo dia tokony hahatsapa hoe izany fianakaviana izany ne samy manana ny maha izy azy ary tsy mifiampinakinakina, tsy mifampiakinakina. Tsisy idirako izany ny amin'i Christian sy Abel an. Fa raha i Manorohanta sy Tsay dia samy manana ny maha izy azy ireo, za tsy miteny hoe tsy mifankatia izy. Fa ity zavatra ity tsisy idiran-dRamatoa Manorohanta, encore moins ny zanany sy ny vadiny Général Dominique. Ka mba aoka re le fanaovanareo politika mba tsy entina Anapitehan'olona sy anendrikendrehana olona tahaka an'io satria saro-pady anie io zavatra ataonareo io e. Tena pitika afo kely fotsiny ane, de tonga de mipitika any am'le olona le izy, de maty le olona, vonon'ny olona le olona, de ahoana? Faly nareo menakavy. Ato amle fanaovana politika mba mila famatorana ihany e, mila matotra ihany manao zavatra ary mila mba hoe zavatra vita adiady, vita fanadihadiana ny zavatra tenenina fa tsy zavatra andeha hanendrikendrika olona olobe fotsiny eo. Fa zay le olona olobe an-tanàna fa tsy hoe n'importe qui. Zay ny amin'iny zany. Voatonona matetetika reto chef zapy izay napetraka tamin'ny andron'i Andriamatoa Andry Rajoelina, miaraka amin'ireto moto mahery fihetsika ary manjakajaka eran'ny tanàna. Rehefa misy olana ngeda be tahaka an'io eo amin'ny fiaraha-monina dia izao, ny mijoro miteny dia tsy miandany amin'izatsy na miandany amin'izaroa. Izaho miteny eto ve mijoro miteny sa milaza vaovao? Tsy fantatro fa zao no ambarako anareo. Raha misy olona efa mivoana mihoatra ny lalàna ny fisiany ao anatin'ny enceinte-n'ny université. Mihoatra ny lalàna ny fisiany ao anatin'ny toeram-pianaran'ny mpianatra. Mihoatra ny lalàna ny fisiany ao anatin'ny hoe trano ipetrahan'ny mpianatra. Dia mba manajà re tompoko tena. Mialà moramora. Satria le zavatra tsy natao ho anao fa mandalo, misy an'izany hoe Mikea zany sa Misea? Mandalo fotsiny ianao no ao, vita ny fianarana dia miala ianao. Fa tsy nisy soratra mihitsy tao hoe ho anao hipetraka ao mandrakizay ianao amin'io toeratra, amin'io trano io. Averiko ihany. Raha misy olona efa mivoana, tsy voaaran'ny lalàna intsony ny hipetrahany amin'io toerana io na amin'ny toerana tokony hipetrahan'ny mpianatra dia manajà re tompoko tena. Mandeha ny resaka hoe construction nataona mpampianatra tamin'ny tanin'ny mpianatra raha ara-dalàna ny taratasy nifanaovany tamin'ny Rektorat sy ny tompon'andraikitra tao anatin'ny fampianarana dia ireny no diso ary ireny olona ireny no tokony enjehana satria avy amin'ireny no niavian'ny loza. Mazava? Ireny olona nanome autorisation ireny no tompon'andraikitra satria avy amin'ireny no niavian'ny loza. Raha toerana natokana ho an'ny mpianatra dia tokony ho an'ny mpianatra. Fa raha ohatra kosa hoe misy toerana, tany, tery ananina tery, nalalaka zany ka nomena ny mpampianatra, raha jerena amin'ny maso tsy miangatra tokony tsisy hadiso an'izany. Kanefa raha ohatra ny affectation-n'izy ny Ity toerana ity dia natokana ho an'ny extension future ho an'ny mpianatra, dia izay kosa zavatra hafa ary tsisy ady hevitra. Izay no mahatonga an'ilay fitenenako ery aloha hoe ny olona mihoatra sy mihoatra ny valan'ny lalàna dia tokony hahatsapa tena hiady izy eo amin'ireny toerana ireny satria tsy afaka hiaro azy mihitsy ny lalàna, tsy afaka hiaro azy mihitsy ny manam-pahefana, ary ny manam-pahefana miaro an'izany dia miray tsikombaomba, izay no azoko lazaina. Dikan'izany raha hiteny nareo hoe iza no diso, iza no marina, ireto nampaniraka an'ireto foroscolo dia diso tanteraka. Inona moa no idiran'i Forosy amin'io zavatra io? Ampitahorana an'ilay mpianatra ve ilay izy? De avy eo rehefa raikitra ny totondry, de misy mitsipaka ry ananona ry le forosy, de forosy amin'arivony ny tonga eo. Avy eo tsy maintsy jerena ary tsy maintsy atao fanadihadiana momba an'izany. Ary mino aho fa raha tsy diso aho, ministra tompona ndraiky rehefa any atoerana, ary ny filoham-pirenena miaraka amin'ny CNDT koa any atoerana. Tsy vita moramora zany satria ain'olona ny ao anatin'izany. Miady amin'ny manosika aho hoe izay tsy voaharan'ny lalàna fa mihoatra ny lalàna, maningana rehetra samy zay olona, de tokony hiala am'izany toerana zany ary tokony anaja-tena. Zay ny amin'iny. Fa rasa aloha asiana rano kely fa ma ray masovaly de tonga de maina ny palais a. Azafady tompoko a. Ah, c'est bon l'eau, hein. Elle est bonne, hein. San Pellegrino. Bon. Hiresaka indray tsika momba ny hoe aty lasa resaka be mihitsy zany le hoe ahoana Ingahy Fleury contre sa pour an'ity gouvernement ty sa ohatran'izao. Misy olona tena manosika anahy mafy mihitsy. Tena manosika anahy mafy, tena manao faran'izay hainy mihitsy a. Anosika ahako any amin'ny opposition. Voalohany indrindra aloha, Ingahy Fleury Rakotomalala, dia mbola averiko foana hoe tsy mpanao politika aho fa mpampanao politika. Mazava be mihitsy zay. Mpampanao politika. Ary noho izay le tsy fanaovako politika zay, ny tena marina, j'ai horreur des politiciens. Je ne les piffre pas. Tsy surtout zany ny mpanao politika malagasy tsy de zaka amin'ny vavoniko loatra. Satria ny raisonnement ny mpanao politika malagasy de ny tenany, ary tsy fantany akory hoe la politique, c'est plutôt pour servir mais pas pour se servir. Et c'est là que je ne supporte pas. J'ai du mal à supporter zany reny olona tonga ao anatin'ny sehatry ny politika reny de manan-karena tapoka. Ça m'énerve. Tsy zaka ny vavoniko mahita an'ireny olona reny a. Indrindra moa fa le firenena zany eto amin'ny ilany tsy mandeha. Ary zay nahatonga na nanapa-kevitra mihitsy hoe raha Madagasikara no za tsy hanao politika mihitsy a. Fa mipetraka amin'ny toerako hoe mpampanao politika, ary taty aoriana moa zany nanao reconversion dia lasa mpanao gazety ohatran'io. Ka iza zany tsy hoe pro an'izao na anti an'izao. Fa na izao anaty zany, ity fitondrana indray mitorako ity de hitako hoe mendriky ny ampiana. Mendriky ny ampiana satria betsaka ny zavatra positif no négatif. Afahana atongavana amin'izany atao hoe azo ifanampiana andeha ho any amin'ny tsaratsara kokoa ho an'le firenena so an'ny Malagasy. Teneniko zavatra nareo a. Raha zavatra tiana aharitra, za tsisy tombotsoa ao anatin'le fitondrana io mihitsy a. Tsisy andraikitra fa averiko foana hoe redevabilité. Ary zay mihitsy ny tsy nakanesako tany Madagasikara hoe ao anatin'le fametrahana an'le gouvernement de tonga hitonatona ohatran'ny vinatitra refosany, ka nininona teneninao de hoe ah zao, raha mbola misy miteny foana hoe ah tsy nahazo toerany le ry de nangina. Non. Mangina satria mandinika, manaraka ny toe-draharaha sy ny zava-mitranga. sy ny olona mihazakazaka manenjika ahy hanapotika ahy. Hitako zany, henoko zany, fantatro zany. Fa na izany na izany tsy maintsy mandinika aho, mijery. De zao teneniko anareo hoe raha zavatra tiana haharitra de kajiana. Kajiana tsara mihitsy. Fa fantatrareo ve no napotika ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina? Dia avy amin'ny fisian'ny fissure avy ao anatiny. Izany hoe tao anatiny tao ry zareo, izy mianakavy tao zany no niresaka leadership, no niresaka sauce surtout, no niresaka hoe za tena tian'i Rajoelina kokoa noho ianao. Dia niady ohatran'ny alika izy mianakavy tao. Mifanenjika. Ny adim-borontsiloza moa tsy lazaina intsony, ny vehivavy samy vehivavy, ny lehilahy manao sarim-bavy tsy ferana intsony, miala tsiny tompoko amin'ny fitenenana fa normalement zany tsy azo atao intsony ny miteny an'izany, tsy ferana intsony, any ka moramora rehefa avy eo no nanapotika an'le fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsisy dikany. Pic! Ohatran'izay dia vita. Ka aiza daholo re izy mianakavy? Samy tsy hita. Raha olona mandinika zany sy olona misaina de hoe tokony limiter-na ny dégâts. Zay no mahatonga an-dRakotomalala tsy mamaly. Tsy mamaly aho satria tsy hiditra ao anatin'ny erreur nataon'i Lalatiana sy ry Patsafotsy aho. Tsy hiditra ao anatin'ny ady ohatran'ny nataon'ny hafa tsy ny karazany tao anatin'ny ekipan'i Andry Rajoelina aho. Satria tiako haharitra ity fitondrana. Tsy hoe le transition no tiako haharitra. Fa tiako Ary mendriky ny ampiana hoa averiko ihany ity fitondrana ity. Ka na iza na iza manao ny tsy mety ao, izany hoe noho ny question d'humeur dia miady amin'ingahy Fleury Rakotomalala, dia mena tso-drano mihitsy izy hiady amin'ingahy Fleury Rakotomalala, tsy olana izany fa avelao izy hiady fa tsy manakana an'ingahy Rakotomalala akory izany hanampy an'ilay fitondrana any amin'ny fazahoana ny reconnaissance ohatra. Any amin'ny fazahoana ny rayonnement internationaux na international. Anisan'ny ohatran'ny mba spécialité-ko ihany zany, ohatran'ny mba haiko ihany zany tamin'izany andro, ary tao anatin'ny expertise-n'izany ary rehefa tena dinihana, toa taom-bazaha ihany ny gasy tao anatin'izany an, tamin'izany atao hoe ninisy ny zavatra hoe nanakanana ny reconnaissance ny Madagascar zany tamin'ny 2012. Ka am'izao fotoana zao misy olona hoe manosika anah ho any amin'ny opposition, zany hoe hiaraka amindry Andry Rajoelina nga na ny sy ny karazany. Vao omaly avy hoe anisan'ny hoe raha nisy 10 de fa 11 aho nanongana ny Rajoelina, de andrany a nandeha hiverina any amin'ny Rajoelina. De vao omaly avy hoe raha nisy olona 10 nanongana an-dRajoelina, mba fa 11 aho de andeha hanao éloge-ny Rajoelina, de hipala am'ity gouvernement ty zay nanomboka tany amy 2009 no nanindriko azy. Ho an'ny olona sasany ne vao même pas 5 taona, 6 taona ny tolona, facile zany, fa tsy hitany, tsy vitsy anie ny niainan'izany hoe tena ery Ambohidratovo ianao ny voaenjika e. Zao misy olona manontany hoe quand est-ce que tu comptes revenir au pays? C'est bientôt, c'est bientôt. Ka ny tiako tenenina dia ho atsika zany a zatry miteny hoe ajanony ny ady toy izy raha zay.